Archives Radio. Fitoana ny fampalalam-baovao voalohany eto amin'ny radio antsiva no arosoana tompoko lasy tompoko vavy omenanao vetrany ireo lohateny amin'ity maraina ity. Maro ireo olom-pirenena no milaza ny anoy ny asa mandrarahany hatrany amin'ity androanitiana dia misy aza ny eclipse. Arahantsika ato anatin'izao vaovao izao ihany koa ny fanazavana hoentin'ny manapahaizana mikasika izany eclipse annulaire izany. Ali Bongo kosa no nivoaka mpandresy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tanterahana tany Gabon. Bon, raha ny avoakam-pifidianana anavoaka ny vomera manokana misana ny fifidianana any Gabon, anotafian'ny atafim-panjakana moa ny foibe ny Jean Ping ataoriana n'ity avoakam-pifidianana ity, izany hoe mikorotana tanteraka any an-toerana amin'izao fotoana izao. Alakamisy voalohan'ny volana septambra taona 1940 manatitra ny arahaba tomoko lasy tomoko vavy ary manasantsika ampanajana. Anaraka ny vaovao hatramin'ny farany, namana tahira milinjatovy no mikirakira ny lafiny tekniky. Njaka andrena vonisoa ajatinina randriamisaina kosa no anolotra ny vaovao. Ny vaovao makasika ny eclipse izay iseho amin'nyity androanyity moa no anokafantsika ny vaovao. Milaza ny anoy ny asa mandrarahany ny akamaroan'ireo olona androany na dia eo aza ny fisiny izay eclipse izay. Tsy mataitra azy ireo akory ny fisiny izany noho ny fahasahiranana mianjady amin'izy ireo. Tsy manana fahefa mividy akory ividianana solomaso ny ankabeazan'ireo olona. Eo kosa ireo misafidy ny asa ihany ka rehefa tonga ny ora anokanana rehefa tonga ny ora anakona ny volana ny masoandro izay mieritreritra dia misy ireo olona ny isitrika amin'ny toerana manokana mba tsy hijerena izany. Toy izao ny fanadidinina ataony namana aravaka heritsitoaina tamin'ireo olotsotra. Inona ary moa zany no ataonao hoe ao an-tsano? Tsy maintsy mitady ianao tsika ngetratra ny mpiasam-panjakana hoe misy hoanina foana, fa tsy maintsy mivoaka tsika mitady vola dia ohatrany tamin'ny 2000 teo ihany a renireny tena rehetsaretsa teny na ninona zao tao mahita ihany a dia tsotra be zany a tady vola rahapetsa efa hita fotsiny hoe maizina ny andro a dia mile tetelo anaty episerina ao anaty sankely dia samy vita dia hita ihany ny vola. Tsy manana la volany, tsy manana fa la solomaso misy. Raha ny tena maro amin'igy tokony zarana fotsiny raha ny tena izy tsy lalo hoa mihitsy zany satria zaro mina nefa mety mena fotsiny avy any avelany avany. Zany hoe fa tonga eto dia biza namola izy dia atao ahoana fa miaraka mizaky tsika fa za tsy vidy aleoko mandeha zoli amin'izao manao an'la solomaso mainty be reny fotsiny a dia mety efa mitovy ihany zay. Solomaso fa tsy hitady vola rahapeo tsy mana tsy mosahirana avy zaho mihitsy vola tsy hitako zao mahora fa tsy dia zatsy dia izy koa tsy mandaitra dia Antananarivo fa any amin'ny viany sy any provinsy any dia tsy siraraitsy zay tsy maintsy mivarotra any efa tsy maintsy miaka taty zay rahapitso. Izany ma mety hoe manao kasikety na ohatrany dia mety nefa tsy mety raha hoe solomaso hafa tsy mety amin'le izy tsy mety tsy maintsy mividy zany tsy mivoaka dia midy amin'ny atsano tsena tsy azo idina fa tsy maintsy eforna zany mikoloha na eclipse zany na episola na inona zay tsy maintsy mivaritra fa tsisy jamba zany eo fa fidiramsi tamin'ny fanjakana ndray ny tena anaovany an'le mpatsatsy a dia mody hoe seta mihitsy zany ka raha tsy manao la solomasy dia jamba zay tsy maintsy mivoaka raha piso fa fandotoana saina fotsiny hoe majamba majamba zany izy fa atao zay alafo an'la zavatra dia anina dia mody mamorona ny tsisy hoe ny fotoana ifandrifin'ny planeta tany ny masoandro ary ny volana izay no atao hoe eclipse annulaire izay tafalatsaka foany no mahatonga ny eclipse na ilay izay hitranga amin'nyity androanyity fatakonany tany na ny masoandro. Misy karazany izy io ary misy ihany koa ny mahasamihafa azy raha ny fanazavan'ny manapahaizana manokana eo anivon'ny yoga na ny institut d'observation géophysique eto Antananarivo. Andriamatoa Ariva Rajaomahefasoa fandraisam-peo ny ando andrianaly radio antsifo ty a ny eclipse zany a dia tranga ara-boajanahary izy io. Ny tany a manana ny satelitany, satelitany tany a dia ny volana. Ny volana zany a miodikodina eo amin'ny tany. Ny tany ray a toy ireo planeta manodidina amin'ny masoandro
dia ohatran hoe satelitan masoandro indray ireo planeta anakisivy ireo zany miodikodina amin'ny masoandro anisan' izany ny tany. Le masoandro zany eo ampovoany, le tany miodikodina amin'ny masoandro, le volana miodikodina eo amin'ny tany. Dia misy fotoana zany mifanitsy le masoandro sy ny volana ary ny tany, ny volana eo anelanelany. Dia rehefa eo anelanelany ny volana dia takona izany le hazavan'ny masoandro izay tokony andeha aty amin'ny tany, dia izay le miteraka hazavana, dia izay nefa ny dikan'le hoe eclipse, hoe fahatakomana, fahatakoman'ny tany na hoe fahatakoman'ny masoandro. Ny volana izany manakona, fa misy ihany koa ny atao hoe eclipse lunaire. Amin'izay fotoana izay indray izany fa le trangarapitso eclipse, isan'ny eclipse solaire ihany izany fa partiel, fa misy koa ny atao hoe eclipse lunaire. Amin'izay fotoana izay indray izany ny tany iray no manakona ny tara-pahazavan'ny masoandro tsy ho tonga eny amin'ny volana. Dia amin'ny alina ny ahitana an'izy io, ka rehefa mitranga izay dia raha mijery ianao eny amin'ny lanitra, feno manana ny volana, tampoka eo maizina tsy hita ilay volana, dia avy eo vetivety eo hita feno manana io indray ilay volana. Ny antony dia satria takoman'ny tany avy eo anelanelan'ny masoandro sy ny volana, dia tsy tonga any amin'ny volana ilay tara-pahazavana, dia lasa maizina ilay volana. Ilay tamin'ny 2001 eclipse solaire total, izany hoe rehefa mitsofoka eo anelanelan'ny masoandro sy ny tany ny volana dia tena takona tanteraka ny hazavana alefa amin'ny masoandro. Ka raha izay izany ny zava-misy dia amin'izay toerana ahitana an'ilay zato isan-jato dia tena ohatrany hoe raha amin'izao vanim-potoana iainantsika izao zao dia maizina ohatrany hoe andro amin'ny enina na amin'ny enina sasany, maizina mihitsy. Dia rehefa verina miala ilay volana eo anelanelan'ny tany sy ny masoandro dia miverina mazava indray. Izany nefa zavatra tsy lozika izany hoe amin'ny raika ambin'ny folo atoandro dia maizina be ohatrany amin'ny enina sasany, fa vokatra izay le fanakoana ny volana eo anelanelan'ny masoandro sy ny tany izay miteraka an'ilay hamaizinana. Izay le hoe eclipse solaire total. Le rapitso eclipse annulaire na hoe eclipse solaire partiel dia tsy ny masoandro rehetrarehetra ny takona fa ny sivifolo isan-jato, dia mbola misy an'le anao izany amin'ny sisiny mandefa fahazavana ihany. Dia rapitso izany ho an'izay faritra ohatra hoe le nyteneniko teo hoe Mahajanga, Parafaravola, Tomasina iny takona le izy fa sivifolo isan-jato, dia ny ombre izany lasa ohatrany hoe ombre aloka na mety maherihery kokoa noho ny aloko angambany, fa tsy maizina. Fa ny tena eclipse solaire total takany 2001 indray tena maizina. Isan-taona dia misy ny eclipse, fa ny toerana misy hitrangana ity tranga ity no miovaova raha nambarana ity manam-pahaizana manokana ity. Ny fanakoana ny volana ny masoandro amin'ny ampahany no mitranga isaky ny 50 taona raha ny fanazavana trany arahantsika tahaka izao. Voalaza ery antsika angambany hoe isaky ny 50 taona vao misy ny eclipse, dia misy isan-taona fa ny toerana misy azy ny miovaova. Raha mame ohatra antsika zao ho antsika izay mety manana fahefahana amin'izany misy eclipse solaire total amin'ny heritaona any Afrique du Sud sy any Amerika. Dikan'izany ny eclipse misy isan-taona, fa raha ny eclipse solaire izay andalo eto Madagasikara dia tamin'ny 2001 nisy dia 50 taona ao aorianany iny eo eo vao misy indray. Tsy voatery tena 50 taona io fa io izany le hoe cycle, ka efa voakajikajy manam-pahaizana zao fa amin'ny 2064 indray vao isy eclipse solaire andalo eto Madagasikara any hoany izany vao misy. Takizay koa izany ty eclipse annulaire ity misy zao amin'ity 2016 ity, dia efa mikajikajy indray ntsika hoe ampiana manodididina ny 50 taona dia amin'izay indray vao misy eclipse annulaire hita ty Madagasikara. Rovina indray misy eclipse annulaire dia aiza ny toerana ahitana azy. Indraindray izy mety tsy ny ambonin'ny tany no ahitana azy fa any ampovoan'ny ranomasy, tondra sambo ianao izany dia makeny amin'ilay toerana dia mahita an'ilay eclipse. Fa ny eclipse misy isan-taona fa ny toerana miovaova.
Raha ho an'eto Antananarivo moa dia manomboka amin'ny 7:50 no anomboka izay eclipse annulaire izay amin'ny 8:40 kosa no takona tanteraka ny masoandro amin'ny 2:24 kosa no ho tapitra tanteraka izany eclipse annulaire izany raha ho an'eto Antananarivo manokana. Fa nilaza kosa ny teo anivony sampana mpamatatra ny toetrandro fa mety tsy afaka hisitraka feno amin'ny fijerena ny eclipse ny eto afovoantany izany ny eto Antananarivo sy ny any amin'ny faritra Antsinanana noho ny fisian'ny andian-drahona matevina izay andrakotra ny lanitra raha nambarany teo anivony sampana mpamatatra ny toetrandro. Ahina ho takon-drahona izay fanakonany volana ny masoandro izay ho tsapa kosa nefa ny fidinany maripana sy ny andro mihamaizina mandritra izany aseho manokana izany. Manaza momba izay ramatoa Rahary Velo Armeza Samuel Talie General eo anivony sampana mpamatatra ny toetrandro. Ny eclipse aloha dia marihana fa tsy asany eto amin'ny fohibe famantarana ny toetrandro fa asany any amin'ny observatoire ny manaraka an'izy io eny ambodepona izany. Fa misy kosa ifandraisany amin'ny toetrandro ny toetry ny andro maromarina kokoa fandalovan'ny eclipse. Ny marihana izany dia ny tapany Antsinanan'ny nosy dia mbola ho tafatombona ny andian-drahona ho rakotra rahona ny lanitra ny ety afovoantany ho lalovan-drahona fandebidebin-drahona sy ny masoandro eo moa rehefa tako rehefa ao anatin'le fifanandrifin'ny lanitra ny masoandro sy ny volana na rahona dia tsy mahititsika ko ny rahona tsy nao anelanelany eo dia takonan'la rahona eo izy dia fa tsapa kosa aloha tsika ny zavatra ho tsapa dia zao mihamaizina kokoa izy sala amin'efa le samy nahatsiary fa efa natadidy an'le tamin'ny farany iny daholo tsika mihamaizina kokoa ny andro ary mihamangatsika kokoa dia rehefa miposaka indray izy rahafa avy eo rahafa misinda le volana dia sady mihamazafy tsika ny mihamafana indray rehefa avy eo. Azo atao dia azo atao ny mandrava ny rahona raha ohatra ka hoe tena ilaintsika ny fijerevana ny eclipse. Scientifiquement zany teneko zany fa ny mandrava ny rahona io le fantatsahana orana io na ny fandravana ny rahona mba tsy hanembatsembana io dia volabe marihana fa hatrany amin'ny 25 million any hoaniny ny opération anankiray. Ny amin'ny tiandroany ity izany ny any Mahajanga no mahoraka sy malaza kokoa betsaka amin'ireo tompony andraikim-panjakana aza no namonjy any Mahajanga mba hijery ny eclipse. Fa ifanitofan'ny mpiala sasatra ny tanànan'ny Mahajanga Ajatiana Randrimisaina amin'izao fotoana izao. Tao anatin'ny ray volana dia mifanaretsaka tokoa ny eo an-tanànan'ny Mahajanga ny amin'ny andro alina eny amin'ny boro ao an-tanàna fa ny andro atoandro kosa sy ny takariva dia eny amoron-dranomasina eny amin'ny ny Petit-Blanc sy ny Grand Pavois ny any amin'ny Sirka Rosy ihany koa amin'ireo toerana be mpitsidika dia rakotra tokoa mandritry ny andro. Misy amboteazana fitohanan'ny fiara ny ao an-tanànan'ny Mahajanga ankehitriny. Fa ny miazo ny lalam-pirenena fahaefatra ihany koa dia vao maika ny amin'nytombo ireo mpampiasa ny lalana miazo ny Mahajanga iny satria dia manao toivakana na cortège ny fiara. Lasa fifaninanana amin'ny fandehanana nana mafy ny lalan'ny Mahajanga kehitriny. Tsy mahagaga raha betsaka ny fiara izay manao ny loza eny an-dalana na ny accident. Betsaka na fiara vaventy izany na fiara madinika no mitrosiny eny an-dalana ohatra na mivadibadika any ambanin'ny tevana rehetra any tao anatin'izao andro vitsivitsy izao amin'ny fahatongavan'ity eclipse ity. Izany hoe tokony ho mailo ny rehetra ny mpitandro ny loza amin'ny fifamoavizana ihany koa. Izany hoe ny mpitandro ny filaminana dia tokony hanao andro maso ny lalam-pirenena fahaefatra satria be loatra ny lozam-piarakodia mitranga amin'iny lalana hatrany amin'ny latsaky ny 100 kilometatra iny amin'izao fotoana izao. Ary vao maika ho loza ihany koa no hitranga rehefa miverina ho hitodidoha aty Antananarivo amonjy ny asa mandrara ireo mpiala sasatra sy mpijery eclipse avy any Mahajanga dia ho betsaka ihany koa ny fiara andeha mafy amin'iny lalana iny ka ilana fitandremana
fahasimana na ho an'ny mpandeha izany ary ho mailo ihany koa ho an'ny tompony andraikitry ny mpitandro ny lozan'ny fifamoivoizana raha ny tsara ho fantatra amin'izao fotoana izao. Fa anisan'ny tranga iray mahasarika ireo mpizahatany vahiny tonga eto Madagasikara ny fisian'ny eclipse annulaire amin'ity androany ity raha nambara ny ministry ny fizahantany Andriamatoa Roland Ratsiraka afaka 50 taona indray mantsy vao hisy izany tranga izany nanentana hatrany amin'ny tokony tandremany rehetra amin'ny fijerevana izany nefa ny ministry ny fizahantany izay ananamafa miteratoza tokoa ny fijerena izany raha toka tsy misy ilay solomaso manokana natao hijerena ny eclipse. Manazava momba izay Andriamatoa Roland Ratsiraka ministry ny fizahantany. Afaka 50 taona izay vao misy eclipse tahaka io indray eto Madagasikara. Afaka 50 taona maromaro amintsika mety tsy hahita an'izany intsony. Afaka 50 taona. Miditra anatin'ny tantara izany io a le zavatra miseho rapitsy io. Dia iny moa le izy izany a dia tsisy mihitsy izany masoandro ary eclipse totale izy a amin'ny toerana Majanga, Maivatanana, Amparafaravola, Ambatondrazaka, Tomasina. Efa misy fanambarana ataon'ny ministera amin'ny fahasalamana amin'ny momba an'izay zavatra rehetra izay fa ataon'ny ministera amin'ny fizahantany kosa dia anisany manana andraikitra manola an'izany dia misy eclipse partiel ndray ny anarany ambiny nosy malagasy nosy Madagasikara zany. Eto Antananarivo dia misy couverture 500 tuléar 500 Makasika ny namolona ireo teratany frantsay misarotany a Saint-Marie de Laza ny ministry ny fizahantany fa misa sivy amin'izao fotoana ireo olona notanana anaovana fanadihadiana mikasika ity raharaha ity ny iray amin'izy ireo dia teratany vahiny ary ny roa kosa dia vehivavy ary ny roa amin'ireo teratany malagasy notanana anaovana fanadihadiana ireo. Misy ihany koa ireo mpitandro ny filaminana frantsay manao ny fanadihadiana eto Madagasikara mikasika ity tranga ity arahantsika takzao ny fanazavan'ny ministry ny fizahantany Andriamatoa Roland Ratsiraka. Anolohan'le vazahana kro zay nivonon'olona tany Sainte Maria tsara fantatsika fa mandeha tsara ny enquête a efa misy olona anakisivy no voasambotra ary anakiroa amin'izany vehivavy anakiray vazaha sisan'izay malagasy dia misy prélèvement ADN c'est nataony gendarme français avant la réunion tamin'ny vatan'ny olona matro dia misy comparaison ADN ny rosle olona voasambotra zay tsy maintsy ho atao zay zany fa amintsika miteny zao a dia mizotra tsara ny fizahantany any Sainte Marie fa tsy miaina mihitsy ary tsy miaina koa zany eto Madagasikara. Zavatra nambarako moa tamin'izay tany nosy la réunion a ary misaotra fa voaray tsara zay tany a ny autorité rehetra ny mpanao gazety rehetra dia nandray anay soma tsara dia nambarako dia hoe nisy gasy maty tany nisy tamin'ny nisy atantara reny a kanefany a ny mpanao gazety malagasy dia tsy niteny mihitsy hoe tsy tokony makany an-dafy any frantsa intsony ny malagasy satria tsy misy fandriam-pahalemana fa tsika dia miavana amin'ireo frantsay ireo a kanefa mampalahelo a dia mpanao gazety frantsay indray a dia manaratsy ny firenena malagasy noho niny tontsika hoe crime isolé ny tranga iny ka zay zany ny zavatra nambarako tany ka tsy azo ekeny zany fa ny zavatra rehetra dia ajanona amina échelle misy anazy. Fa any Gabon kosa izany namananjaka Andrianavonisoady Ali Bongo no nivoaka mpandresy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena no tanterahana tany an-toerana raha ny avoakam-pifidianana nivoaka Omaly. Fantatra ihany koa moa fa notafiany tafim-panjakana izany ny foiben'ny Jean Ping taorianan'ity fivoahan'ny avoakam-pifidianana ity izany hoe misy vorovoro tanteraka any an-toerana amin'izao fotoana izao. Ny ministry ny atitany Gabone no mitarika ny sianampa na ny vomera mahaleo tena misahana ny fifidianana mitovy amin'ny seni eto amintsika Ali Bongo nahazo ny salanisy 5 faingo 80 isanjato ny vato 8 faingo 30 isanjato kosa ny an'ny mpanohatra dia I Jean Ping izany hoe hety dia hety tokoa ny elanelam-bato eo amin'ny 5000 eo eo fa naprongatra ny fahatezeran'ny mponina izany indrindra ny tao Libreville renivohitra satria Ali Bongo satria I Jean Ping dia nandresy tao andrenivohitra tao Libreville sy amina faritany iray hafa ka
Raikitra ny rotaka tao an-tanàna sy ny fandorana mahay ny anteny miara-pirenena ny an-toerana fa mahay ihany koa ny tamin'ny Prime Minister Lift Gabonais ohatra ary mikasa ny andoro ny radio any an-toerana ihany koa ireo any Libreville izany fa hosetry amin'izay kosa nefa dia notafian'ny tafim-panjakana ny quartier général misy ny Zamping noho izany dia notifirin'izy ireo tamina tafondro mavesatra hoy ny vaovao amin'ny sehatra iraisam-pirenena na irony antsoina hoe arma lourde irony ny QG ary betsaka ny naratra tao anatin'izay rehetra izay fa mbola hoentina any amin'ny hôpitaly moa tsy fantatra izay vokany na ny isan'ny maty na ny isan'ny maratra satria vao tao anatina ora vitsivitsy monja any Gabon no nitrangano izany rehetra izany rotaka ny ao an-tanàna ny Libreville izany ankehitriny ary mifantona ny avy amin'ny andaniny sy ny ankilany fa ny olana ajatiana randrimisaina dia ny forsinina nataony Jean-Ping tamin'ny tiraraity satria vao vita ny fifidianana dia nanao an'ilay antsoina hoe autoproclamation izy amin'ny mahavoafidy azy ho filoha tsy mbola nivaly ny vokam-pifidianana fa nilaza I Jean-Ping fa izy no filoham-pirenena voafidy dia taitra tamin'iny avokoa ny olona rehetra rehefa nivaly atika ny vokatra tamin'ny namoahan'ny senapa azy satria Ali Bongo no lany amin'ny elanelam-bato eto dia eto nilaza ny pompan'i Jean-Ping fa nisy tokoa ny alabato tao anatin'izany rehetra izany ny anarana Jean-Ping ajatiana randrimisaina dia fantatry ny malagasy tokoa satria voangana tamin'ny taona 1920 no nandalo matetika teto Madagasikara izy satria izy no filohan'ny voamerin'ny vondrona afrikana ary tao anatin'izay no nanaovan'ny fanelanelanana ny an'ny vondrona afrikana sy ny mission nataony Jean-Ping teto Madagasikara dia tsy nanaiky ny autoproclamation nataony filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina tao aorianan'ny taona 1920 ka nanerany Madagasikara hiditra ao anatin'ny dinika andatapatra boribory izay no an'ny vondrona afrikana ary tamin'ny taona 2020 dia mbola toraka izany ihany koa nataon'ny vondrona afrikana nisy an'i Jean-Ping tsy nanaiky ny autoproclamation nataony andriamatoa Marc Ravalomanana ho filoholany ho filoham-pirenena tamin'ny taona 2020 fa nanody an'i Jean-Ping izany ny nataony teto Madagasikara satria lasa izy indray no nanao ny autoproclamation tany e Gabon tamin'ny fifidianana izay nataony ka niteraka an'izao savoritaka izao satria nanome lesona loatra ny Madagasikara sy ny mpanao politika malagasy izy amin'ny fanaovana ankeriny tahaka izao kanefa dia izao no tratra farany amin'nyity fanonona tena ho filoham-pirenena ity ka niteraka ny savoritaka any Gabon ankehitriny mitovy any Côte d'Ivoire ihany koa ny raharaha tamin'ny taona 2020 satria samy olona avy amin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany no nanao ny kiribiby dia ny olana teo amin'ny filoha Laurent Gbagbo tamin'izany fotoana izany tao anatin'ny fiandrasana ny vokam-pifidianana samy nilaza ho filoha voafidy na Laurent Gbagbo na Alassane Ouattara no avy amin'ny hery iraisam-pirenena tahaka ny Jean-Ping amin'izao fotoana izao ka niteraka fatiolona maro sy korotana tamin'ny tanàna izany hoe vitany an'ny Côte d'Ivoire dia olana amin'ny fifidianana ny Gabon indray no vaovao lehibe anti-Afrika ankehitriny I firenena Gabonais dia ao amin'ny afovoan'ny Afrika Afrique centrale no misy azy ary lalovan'ny tsipika ny Equateur manana harendrakibon-tany sarobidy izy tahaka ny hoe petrole fa manana uranium misy ny vahiny mitrandraka ny uranium ao Gabon ankehitriny manana ny petrole izy ary malaza ny Shell Gabon sy ny Total Gabon orinasa lehibe amin'izao fotoana izao manana ny manganese ihany koa tsara ho fantatra izay ary faharoa amin'ny famokarana manganezy aorinany Chine I Gabon izany hoe toerana famaharan'ny hery iraisam-pirenena tokoa izy satria betsaka ireo harendrakibon-tany sarobidy misy ao aminy ka tsy mahagaga raha tonga amin'ny korontana amin'ny fifidianana tahaka izao satria ao anatin'ny fotoana izay mety amin'ny vondrona afrikana tokoa ny toerana misy amin'ny Gabon amin'ny fampiadiana amin'ny samy Gabonais amin'izao fotoana izao
I Gabon ihany koa izay firenena nahazo fahaleovantena avy nozanahy ny Frantsa niaraka tamin'ny Madagasikara nahazo fahaleovantena tamin'ny taona 1975 fa somary lasa lavidavitra kokoa izy raha eo amin'ny lafiny ara-toekarena izay no tsara ho fantatra ny zava-misy any Gabon ajatiana randrimisaina Ali Bongo no nambaran'ny Soniany any an-toerana fa lany vonjimaika amin'ny fifidianana izany hoe tsy mbola vokatra ofisialy kanefa azonoana fa izay noho izy niteraka korotana io satria ny tao tanàna ny Libreville renivohitra dia ny korotana nandoro ny antenimiera-pirenena nandorona hatranona ministra mikasa no eny amin'ny hainao manjerym-panjakana fa ho setriny kosa ny tafim-panjakana dia nanafika ny quartier général misy any Jean-Ping tsy mbola fantatra ny vokatr'izay satria tsy basy ihany fa tafondro no nampiasaina tamin'ny tifitra amin'izay trano misy ny foibe ny Jean-Ping izay izy moa tsy tao anatinyity quartier général lanity fa iverenantsika kosa ny vaovao eto antoerana dia fantatra fa ny tokona tao amin'ny sieuze anosato malmarin ireo mpampianatra firamo mananao fiofanana ananomboka tamin'ny 15 volana aogositra lasa teo ny tsy fahazahoana ny tamin-karamo nandritry ny fiofanana no antony izany fitokonana izany tany amboalohany dia nilaza ny tompony andraikitra eo anivon'ny sisco fa isy ny tamin-karamo ary omaly ararobi no fotoana anomena azy ireo anomezana izany toy izao ny fanazavan'ny iray tamin'ireo mpampianatra ananatrika izany fiofanana izany andriamatoa asina razafindrakoto fandraisam-peo ny ravaka eritsitoaina fitarainan'ireo lion'le fampanantenana pokaty izany mpampianatra e ny zavatra antenenina hoe amin'ny fin de semaine ny formation nomenany le indamnité an'le formation dia ny andry ihany a dia tsy mena fa hoe faravantara larobi tonga androany a tsy mbola azo le vola dia zay na tonga an'le fiatsiketsehana tamin'ny maraina ny nampanantena le izany a ny adjoint administrative an'ny sisco ry zareo le tompony andraikitra le ao ambony nampanantena an'le izy dia ny vola tsy mbola fantatra mihitsy le sorabola hoe zao ohatrinona na ohatrinona fa na zavatra tenenina fotsiny tsy maintsy azo le izy a farafantara ny larobi androany nefa larobia tsy mivoaka le vola ny formation nanomboka tamin'ny 15 ao dia formation momba ny renforcement tsara roa le formation a dia renforcement académique sy ny resaka pédagogie dia ny académique efa vita tamin'ny roa herinandro voalohany iny dia eta pédagogie zay ny manomboka ty semaine mihitsy ny marika le famatle fitazomana an'le teny nomeny moa sady anairana ihany koa le tompony andraikitra ao ambony ao fa ny ankabeazan'le mpampianatra ao a mitaizakely ny sady mitaizakely a dia lavitra be le toerana dia zay hoe fa lany vatsy zay dia ny mpampianatra manao an'la izy a mpampianatra manerana sisiko atsimonjano zany ao anatiny any ny ambady fotsy a ambady fahavalo a dia itosy a apitatafika tanjombato ny amin'ny lieny amin'ny centre nos zato eo amin'ny telonjato eo izany totaly be mpampianatra manao la formation fantatra kosa fa ny aratsy ny noty azon'ireo mpianatra tamin'ny fanadinam-panjakana bakalôria farany teo raha oharina tamin'ny ataon-dasa tsy arakaraka ny nanomezana isa fanampiny tamin'ireo taranja maromaro no noty azon'ireo mpianatra tamin'n'ity fanadinam-panjakana ity azo lazaina izany faniana tokoa ny faripahaizan'ireo mpianatra mihoatra amin'ireo ankizy tamin'ny ataon-dasa raha nambarany mpampianatra izay ny tsara izany fanadinana izany amin'n'ity androan'ity moa ny fantatra fa anatanterahana ny délibération ary avinavinaina raha mpitso no hivoaka izany valim-panadinana bakalôria izany ho an'ny eto Antananarivo fa mbola manana fahatarany Madagasikara amin'ny fampiroboroboana ny antsoina hoe varotra raha na ny commerce de service io anefa nosehatra mampitombo ny arikarena fobe raha nambarany ministry ny varotra mamorona asa ao anatin'ny fotoana fo ihany koa izany raha nambarany teo anivon'ny ministry ny varotra andriamatoa Tazafy Armand raha ntsika takzao ny fanazavany fandraisam-peo ny obinandrianina Barjona ny commerce de service dia araka le voalazo ateo a tokony faritana tsara aloha inona atao hoe commerce de service fa itony commerce de service itony dia azo heverina ho toy ireny facteur de production rehetrerehetra iny izay mandray anjara mavitrika any amin'ny fampandrosoana
satria dia afaka mitondra ny ataontsika hoe croissance izy raha tsy ilaza fotsiny afa tsy ny servisy dia afaka mamorona valeur ajouté afaka manatsara ny balance commercialtsika izy a afaka mamorona asa raha tsy ilaza fotsiny afa tsy ny asa foronony tony commerce de service toujours manerana zao tontolo zao dia 60% ny emploi créé dia ny commerce de service no mamorona azy ary raha eto Madagasikara dia eo amin'ny 13% ny asa foronina dia ny commerce de service no manao azy zava-dehibe loatra zany le commerce de service ao anatin'ny commerce rehetra izay fanaovana raha tsy laza misy dans le cadre ny OMC dia misy telo karazana itony accord commercial tony dia hoany mahakasika ny marchandise izay fahentsika matetika moa ny voafaritry ny homme gaty dia hoany mahakasika ny droit sur commerce homme droit sur la propriété intellectuelle izay mifandraika amin'ny vakotra dia io le mahakasika ny propriété intellectuelle ary ny farany a dia ity le ataontsika ity ny accord général amin'ny commerce de service Famboarina tsy ho ela kosa ny tseno amin'ny kommuna Ivato atao tsena lehibe ary manara-penitra izany tsy amin'izao endriny ankehitriny izao intsony ny fitondram-panjakana fobe no amatsy vola ny asa fanamboarana satria ezahana ho vita ao anatin'ny sommet de la francophonie ity tsena ity manazava momba izay ny lefitra faharoa ny ben'ny tanàna Andriamatoa Clement Arakotosolo fandraisam-peo ny anjaka Andriana Vonisoa ny tanàna Ivato amin'izao fotoana izao dia tsy mitsahatra ny manao zavatra mba hahafahana mametraka fotodrafitrasa zany ka ankehitriny dia efa hiainga zao ny fanamboarana ny tsena ny lalakely rehetra izay mamatsy an'ireo tanàna kely rehetra eo any amin'ny kasisy efa manomboka miainga ny any amin'ny kasety efa manomboka miainga ny any ambadika rehetra trany amin'ny fokontany manodidina ny vato tanàna dia efa miainga daholo ohatra hoe akadindravola ohatra hoe any ilay vola misy daholo ny fotodrafitrasa momba an'izany eny amanitro hoe zao dia andeha koa ny trampokon'olona izay tsy misy mpikarakara hatramin'izay kanefa kosa noho ny fahasoavana zany sy ny atao hoe ny tetikasa zay apetraka ay dia efa ikarakara n'izay zavatra zay zahay iaingy izay trampokon'olona ho amanitro zay ihany koa ohatra ny tsena io no hiverina fahasagoavana iza no miara-miasa aminareo anatoto sazy ny manatoto sazy dia miara-miasa tanteraka amin'ny fitondram-panjakana izay satria mifamatotra tanteraka amin'ny endriky ny tanàna izay andray nyty resaka francophonie ity kanefa tsy de hoe francophonie fotsiny ihany koa fa amin'ny fotodrafitrasa azy dia mipetraka ho fotodrafitrasa ho an'ny vahoaka ray manontolo a ho an'ny vahoaka ny vato ary tsy vato rehetra fa ny tanàna manodidina na ny kommune manodidina na dia samy misitraka ny amin'ny fahavitana izay tsena izay ny tokony endriky ny tsena dia tsy hitovy amin'ny teo aloha intsony fa dia azo lazaintsika hoe moderna isy papion maro a isy ihany koa ny talatalana izay tafo ka ho tafiditra daholo a ireo mpivarotra rehetra izay efa amin'ny tsena io mety mbola isy ohatran'izay ary isy ihany koa ny fananganana ny atrano pokon'olona vaovao eny amin'ny fokontany Mahantso Ivato satria tsy mbola manana izany ny eny an-toerana arahantsika takizao ny fanampanazavana ny momba ny trampokon'olona dia satria amin'ny resaka kolotoraly azy a eny Mahantsoa dia ho apetrako ihany ko a miaraka amin'izay a raha tsy misy ny sampana dia misy trano famakiam-boky hiaraka amin'izay ao anatiny ny endriky ny tanàna dia hitanay fa nahatsara azy dia nahatsara azy a ny fanaovanay an'ireny zaridaina tsisin-dalana rehetra ireny satria voalohany indrindra sady endrika sy ravaky ny tanàna no mampiova avy an-trano ny toetsaina sy ny fijerin'ny mponina ala izy a ka mba samy mikajikajy ny zavatra tsara tsy ho lasa fanaripaky fotsiny a fa dia mivadika ho zaridaina mahafinaritra fa izy kosa ny fepetra manokana ho raisin'ny tompon'andraikitra mikarakara ny hetsika la grande braderie de madagascara izay totosaina etsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena amamasina amin'izao fotoana izao ao anatin'ny fisin'ny eclipse amin'n'ity androany ity hikatona ora iray mialohan'ny isehon'izany atranga izany ny avavady ary isokatra kosa ora iray ao arinany fisehon'izany eclipse izany raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra eonivyny la grande braderie de madagascar ramatoa ary lala raha manatsono manazava momba izay
Ny fepetra ny ray sy ny Madavision anatin'ny fisian'ny eclipse dia mety ny vavahady adiray mialohan'ny ny eclipse raha adiray aorinan'ny fisian'ny eclipse. Ao aloha sy ao aorinan'izay moa izany dia misokatra ihany ny vavahady mba ahafahan'ny olona manararoatra miantsena izany. Amin'ny sivy no mety ny vavahady amin'ny sivy sasany eo ka hatramin'ny efatra ora arivo. Dia aorinan'izay izany misokatra ihany ny vavahady. Eny amin'ny fidirana misy ekipa efa mivarotra an'ilay solomaso ary ny aty anatiny koa mba ahafahan'ny olona izay metsena ety izany dia mivatsy an'io solomaso miaro amin'ny eclipse io. Azo lazaina fa fafapo izay mpikarakara ary mino fa toraka izany koa ireo mpandray anjara na dia tsapaka fahasahirana ny olona amin'ny ankapobeany dia ao anatin'ny fikarakarana fidiram-pianatra zao tonga maro izy ireo mba manararoatra ny fiainam-bidy izay atolotra ety amin'ny grande praterie. Izay koa nitintsika mamarina ny vaovao tamin'ity maraina ity tsevina aminao vetivety ary ireo avaovao nisongadina nandritra izany. Ali Bongo no fantatra fa nivoaka mpandresy tamin'ny fifidianana filoham-pirenena no tanterahana tany a Gabon raha ny vokam-pifidianana navoaka ny vomera manokana misana ny fifidianana any antoerana no tafian'ny tafim-panjakana moa ny foibeny Jean Ping taorinan'ity vokam-pifidianana nivoaka omaly ity, izany hoe misa voro vorotanteraka ny any an-toerana taorina izay vokam-pifidianana no nivoaka omaly izay. Fa maro kosa ireo olom-pirenena no milaza ny anio ny asa mandrarahany hatrany amin'ny ity androany ity na dia misy aza ny eclipse hitranga eto a Madagasikara. Ankasitrany ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany avaovao, isaorina ihany koa ny namana Patrika Rakotonirina ny kirakira ny lafiny teknika Njakandrena Vonisoa Ajadinina Randriamisaina no ananolo trany avaovao. Mametraka ny mandrapeo na mandrapitafa tompoko lasy tompoko vavy. Thank you.